Efa ao anatin'ny fanaovana ny recensement ny eny anivon'ny fokontany amin'izao, nanomboka tamin'ny volana febroary teo izany raha ho an'ny etsy amin'ny fokontany Akorondrano Andranomahery ary mavitrika ireo mponina amin'ny fanatanterahana izany. Jemima Mara Daniela eo amin'ny sarin'ny Mamy Rasamoely. Ny 800 mponina amin'ny fokontany Akorondrano Andranomahery no efa nanantona ny fokontany nanatanteraka ny fanisanana ny recensement. Mavitrika araka izany ireo mponina amin'ny fanatanterahana izany fanisana ny isa tokantrano izany entina nanatanterahana ilay karne pokontany vaovao. Ny recensement moa izany tetany fokontany Akorondrano Andranomahery dia manomboka tamin'ny volana fevrier. Raha ny fahavitrihan'ny olona nanatanteraka ny recensement tetany fokontany Akorondrano Andranomahery no tena vitrika tena vitrika tokoa. Raha eo boky izay fanaovana recensement dia voatapitra fianao koa fa miandry ny fanampiny boky. Sisy izahay eto ny fokontany Akorondrano Andranomahery dia manampy. Manaritra azy any amin'ny distrika Antananarivo fahatelo. Atreto aloha izany raha ny boky nalefa ny fanjakana azy ao etian'ny fokontany Akorondrano Andranomahery dia miisa 800 isa ary ny ao anatin'ny boky anankiray dia misy olona 100. Ka ireo boky 800 isa ireo dia voatapitra fianao avokoa. Nefa mbola misy sekitera anankiray ao sekitera sisy sy ireo olona ambinambiny izay mbola tena hoe tairina any anavin'ny tokantrano tsirairay avy mbola miandry an'izay boky izay zany sisy izay nanana an'ireo. Tokantrano indray moa izany tao anatin'ity boky ity ezahana tsy hitambatra intsony satria raha ny tokantrano indray misy olona 8 ao nefa mbola fa misy manambady na anankiroa dia efa niezahana nosarahana daholo ilay olona eo mba olom-pianakaviana iray avy dia maro amin'izy ireo nefa tafasaraka tsirairay avy amin'ireo boky ireo. Efa boky misa 800 no fenon'ny fokontany Akorondrano Andranomahery amin'izao ary 200 sisa no tsy nahavita izany. Marina fanomboky firaketana iray dia mahazaka tokantrano misa 100.